Dia faly mandroso ao tokantranonao indray ny Météo Madagasikara manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompovavy. Dia anaty ririnina hatrany isika amin'izao fotoana izao, dia ny ala izay mandrakariva e, izay ihany no mandrafitra ny toetry ny andro na ny tsioka avy aty atsimo atsinanana. Araka izany ary dia mbola hitohy ny herikandro amin'ny rahampitso maraina any amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany sy ny any amin'ny faritra Alaotra. Mira miomana amin'izany isika. Anorana kosa ny distrikan'i Antalaha, mahazo an'Analanjirofo sy Atsinanana, tahaka izay ihany koa any Mangoro, Vatovavy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa ary ho mafimafy ny fitsokan-drivotra ny amin'ny distrikan'i Taolagnaro sy ny manodidina azy ary hitohy ho mafimafy hatrany ny fitsokan-drivotra ny amin'ny tolakandro ny amin'izany faritra izany. Anorana malefaka any Antalaha. Analanjirofo ary Atsinanana ny tolakandro ary Andrahona kosa ny andro. Any Vatovavy Fitovinany, Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny afovoantany fa hifandimby eo ny maloka sy ny baliaka ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny maripana ho amin'ny rahampitso indray dia ny faritra Vakinankaratra iny no somary hisy fiakarany kely satria dia 12 degré celsius indray izany ho amin'ny rahampitso maraina. Ny amin'ny faritra sisa kosa dia tsy dia mihetsika firy izany hoe somary mbola aman'ala hatrany. Eo anelanelan'ny 13 sy 14 degre ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany ary ny morontsiraka manodidina ny 16 hatramin'ny 22 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hisy fidinany ny maripana any Fianarantsoa any fa dia 18 degre celsius izany ho amin'ny rahampitso ary hitohy ato anatin'ny 3 andro ho avy. Ho amin'ny rahampitso hatrany dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritr'i Paris, Milan, Seychelles ary La Réunion. Anorana malefaka ao Nairobi sy Comores. Anorana tandrifin-drahona rakotroka ny faritr'i Bangkok. Dia izay aloha no azo ambara ho amin'ity alina ity. Manome fotoana anareo amin'ny manaraka veloma tompoko.